Tay be, tay be tamin'ny omaly izay ry reto a. Omaly zany, inona moa zany le, zay le mpiara-manao volley, le vazaha, vazaha le suisse allemand reny zany an, mpiara-manao volley amin'ny club anay akaiky Lucerne aty de, de hoe avy manao beach volley de andao rangahy hisotrosotro kely any amin'ny, any amin'ny buffet de la gare. De nandeha tany zay de mba handefa dà aloha zany zay niaraka nisotrosotro teo, mba handefa dà. Vazaha daholo io an, suisse, suisse allemand. De nisy kôfpoay hafa tonga, ray an, de manomboka manomboka efa hafahafa zany io. De avy eo an, nisy bandy telo hafa tonga tao amin'ny niaraka nisotrosotro teo, de za miaina place sosososo de de za zany kôdikôdy be tsy milamina mihitsy, de misotro aho zany fa mitoditodika, mitoditodika sao de misy olona tonga tamiko sao de any, de hozy le vazaha hoe, hozy le bandy vazaha reo hoe fa maninona lahy ty e, inona inona ny olana amin'lahy ty e? De hoy za hoe tena ohatran'ny tsy milamina moa za lesy, tena tsy milamina, fa ahoana? Manomboka miha maromaro tsika hoa. De maninona raha miha maromaro vao maika milay? Ah tsy zany fa any aminay tsy azo atao ny volo maromaro ohatr'izao. Fa maninona ny volo maromaro any? Any aminay hoa raha vao volo maromaro ohatr'izao de tsy azo atao fa sao de misy fikomiana hanongam-panjakana. De gaga be lerony de de mbola mimely zany zalahy tsy azony zalahy le problème ko zany de mimely le vazaha mifampijery inona koa ry mahazo an'ilay ty de nisy polisy anakiroa tampoka niditra avy any to de korapaka be saika hitsoaka de gaga be koa le polisy hoe fa ahoana ah tsy zany aho fa heveriko fa hemorrhague nareo. De de mimely le polisy fa ino zany hemorrhague ah hemo anaty angamba ny ahafantaranareo anazy zany. Za tsy fantatray zany. De ny tadiaviko ao anatin'ny inona moa zany dictionnaire amin'ny téléphone zany ny dikany hoe hery famoretana. Hery famoretana de tsisy anatin'ny dictionnaire dikan'ny hery famoretana. De io zao tsy haiko any amin'ny resaka fa any aminay misy an'izany hery famoretana. Fa any aminay tsisy hoe polisy ohatranareo zao zany miditra amin'ny bar. Tsy café, tsy bar zany fa café dia misotrosotro miaraka amin'olona eo zany maka ny table ny polisy fa ny aminay tsy tsisy an'izany fa ny anay tonga dia miditra avy any dia misaron-tava dia ndao lesany dia fahaizana aminareo any Corée du Nord ve any aminareo ah tsy Corée du Nord dia hoe any any Kremlin ah tsy any Kremlin hoa any Iran ah tsy any Iran dia tsy azonareo mihitsy zao tena tena ilay izy misy nosy zay hoa any any Afrika any Afrika zay raha misy an'izany dia zay dia lisany zany tsy mahazo mivorivory mihitsy tsy mahazo mivorivory fa ny zavatra azo atao angamba dia hoe raha hivorivory zany ohatra hoe sosotra ohatr'izao a dia mangataka ny préfecture dia misy mpiasan'ny préfecture tsy maintsy tonga eo dia gaga be ilay vazaha hoe Fa inona izany firenen'isany izany e? Inona? Ah, tena Madagasikara hoa. Dia inona ny ataon'ny mpiasan'ny préfecture ao? Ah, ah, ohatran'ny hoe inona moa izany? Ohatran'ny hoe le président moa ohatran'ny hoe Andriamanitra, ohatran'ny hoe Jesosy izany. Dia raha misy ray na roa miaraka mivorivory ao anaty baiboly, jereo anaty baiboly aho izany, dia tsy maintsy eo koa aho izany. Izay no fandehan'ilay izy. Dia any amin'ilay zany tsisy mahazo mivorivory mihitsy ozy le le vazaha. Misy mahazo vorivory ao fa raha ohatra hoe akaman'ny président. Dia ireo zany ohatra hoe mamara mamory olona eny amin'ny rehetra na na 1100 na taitapitrisa zalana fa ankoatran'io zany an dia tsy maintsy surveiller daholo. Dia gaga be ry zalahy dia lisany ve naharitra an'izany ozy le leroa. De zay ve izy ny président fidiny lesy raha zany? Ah tsy zay hoa ny fidy ny président, vao na tsy fidiny nga nga tsisy élection inona moa zany libre universel any amin'ny lesany démocratique, misy élection, misy élection démocratique ao, misy fifidianana mandany vola mihitsy, misy observateurs internationaux an, fa tsy zahay mifidy. Vao manino lisany tsy vita ka tsy lisany mandatsaka vato eh zay mandatsaka vato fa le vato alatsaky alatsaka iny tsy iny no tonga ary de fampijery le sisa eh fa ahoana zany eno a le vato alatsaka iny tonga tsy hita tsy hita iny fa mivaky ohatra hoe vato menamena ny alatsako a de mivadika mangamanga iny tonga ary. De gaga be zareo fa ahoana ty zany hoy zareo. De ahoana zany fandeha nga tsisy hoe commission électorale, tsisy hoe haute cour constitutionnelle zao zao zao. De hoy zao any aminay hoa rehetrarehetra zao miasa ho an'ny président, miasa amin'ny président reo a, i président daholo no manadidiny olona ny haute cour constitutionnelle, de akaman'ny président io zany. De nininona inona moa zany tsy fetezana na vato lana any de azony avadika io a, de izy zany de arasa ny commission électorale na ohatry zany tsisy hoe indépendant ah, misy commission électorale indépendante aminay, fa indépendante dépendante ny président. De olo ty raha ozy le Suisse allemand hoe fa efa elo zany Madagasikara zany ay, le Madagasikara amy film ohatran'ataonreo mampiobe le Madagasikara fa mibe iny, fa o za hoe sy ohatr'izay ny any aminay any. De za miresaka aminareo tsy fantatra efa mety misy prédateur am'ty téléphone-ko ty mijery zavatra ataoko, de laha ty lavitra be ty fi de zany tena voaraky raha zao tontolo zao a zany téléphone io fa misy prédateur voaraky io. De ahoana zany laha zany rehefa mandeha any za oa tsy samaka any Madagasikara, de fa maninona lah? Satria za mpanao Facebook anazy de tsy samy mody an-tanindrazana ela ve politicien, tsy politicien ela ve ny nanao ino moa zany coup d'état tana, tsy anao coup d'état, nanao corruption, tsy nanao ninino, tsy zavatra ataoko mihitsy tany a, fa zany mpanao Facebook a de tsy voasamaka any tsony. De ahoana ty zany pays zany moa zay zalahy reto tany, de ahoana zany? De hoy za hoe zaho vao misy mihetsika eny varavara fa tsy misoky, de ohatra taitay bombe, everiko fa hoe emonaty, everiko hoe emo raiky, fa ina ihany ary ty emo raiky manaty ty zay hoe ny asan'ny zandary any aminay zany hoe ny vahoaka any aminay a mandoa vola karama zandary miaraka amy tenue, miaraka amy randres etrretra, fa reo zandarmareo a manenjika anay vahoaka zay ny asan'reo, anenjika anay vahoaka. Fa ino anenjehanareo araka reo zandary reo karamainy vahoaka, fa reo atao miaro an'le président? Tsy azony Suisse mihitsy mba manazava ny tsy azony. De zandary ma zany aminareo zany any de manenjika vahoaka, misambotra vahoaka, de eny tifitra lacrymogène ao, mandaka mamely tontolo zandary, de gendarme mamely tontolo eo, mamely dozony coup de coude rehetrarehetra nataony gendarme ny anay. Raha ohatra hoe sendra mba mitabataba zay ny hoe ao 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 ao, de ina zao tabataba, ina zao ny olana am'zany zay ao? Ohatra hoe any tanimbary, any tsara anaty ala any zany zay mitabataba o oay oay, de fa minina tsy azo atao am'zany? Ohatra hoe misy manao rave party na ohatra zany, tsy azo atao sany ela afaka manao rave party, afaka mandeha ela sokosy, fa raha vao miresaka ela hoe tena tsy mety amiko raha ohatra zao, nefa ela anaty ala, de miazakazaka ataonao ny polisy avy po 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 po. Fa ino zany firenena isan'zany ozy le Suisse? Tsy azoko mihitsy. De zao hoe aloha sy janona ty le resaka, fa resaka nataotsika teo asura za fa mety efa enregistré anatin'ny prédateur, de tena tsy haiko tsony zay aleha fa mety misy manapoizina ohatran'ireny le am'le film reny ve zany, ohatrany hoe russe de misy manapoizina le dissident politique reny zany, opposition reny, opposant. Za oa tsy opposition, tsy opposant, za tsy mpanao politique, fa mety misy totonany olona any de tonga de miaraka amin'ny arme silencieuse, de pa tay be zany ozy le reo tay be zay any iainanay. De magnino ozy izy raha ohatra hoe soloana ny président ohatra zany, soloana ahoana? Hoa be de be manao anazy ao, ny zandary miaro anazy ao, ny lalàna miaro anazy, ny rehetrarehetra. De aiza zany mba misolo vavan'lisany ohatra zany ny député ao any aminay a? Alohan'ny fifidianana député de makany amy président aloha, makany amy président aloha hoe za anao député ary de zaka aloha président, de soit amy président liste atao zany député azan'zao zany. De misy zany député sasany a, satria tsy tiany olona tsy le antokon'ny président, de misoratra hoe indépendant, za indépendant, makany amy président de miteny hoe za zany inao zany député indépendant, ka tsy solovala vahoaka fe reo olo reo izy le Suisse, le député isolovavany fanjakany reo teniko aminazy zany reo zany. Député ao amin'ny antenimieram-pirenena de manangatanana zay zavatra tiany président atao, de manangatanana daoly manaiky an'iny. Ka raha ohatra hoe manangan-tanana dia mitoditodika. Fa raha ohatra, satria jeren'ny président hoe iza tsy nanangan-tanana tamin'ny zavatra henoko iny. Dia ohatra zany dia député lesy zany dia ny président no he, he irako président ireo, sous-tenant président ireo député ireo. Dia ohatra hoe hi-voter loi, dia izay tenenin'ny président hoe aa tokony vosirina daholo izay mpanolana. Aa dia tsy maintsy lany io à 100%. Fa maninona? Hay le député ireo karamaina nangan-tanana fotsiny. Dia raha misy fanjaka tsy manangan-tanana ireo dia voaroaka, voaroaka amin'ny asany. Aa tena hoy za hoe lava loatra va ny cause fa aleo aleo mihitsy tsy tsy eto ny resaka fa raha vao misy mihoatra ny 8 na 10 eto an dia efa tonga avy any Moraingy eto tsika fa dia aleo aleo ajanona le resaka. Sur daholo e.